fifidianana mbola misy ny sakana ho ny ministry ny Ati-tany androany isan'izany tsy fisian'ny fototra mazava miainga avy amin'ny lalàna feny fitsinjaram-pahefana. Manaiky ny efa fisian'ny tolo-dalàna samihafa momba izany anefa ny ministera saingy milaza fa iantso fiaonam-be-pirenena andaniana ireo tolo-dalàna samihafa momba ny fitsinjaram-pahefana ireo. Etsy ankilany tapabolana sisa no ananan'ny gouvernemanta hanomezana ny lalàna momba ny fifidianana kominaly ho lanina ny anivon'ny anteny mera-pirenena. Mitady ny very ny antoko tim manambatra ny olony tamin'ny taona 2024 Mamrakoto Arvelo no sekretera jeneraly ary Razoary Mihaja solofina antenaina no filoha raha ny fanambarana nataony tamin'ny mpanao gazety androany. Izy ireo no manana ny taratasy ara-panjakana sady nahazo ny tsodrano avy amin'ny filoha-mpanorina ny antoko tiako Madagasikara. Mila miala amin'ny antoko hafa izay anatevin-daharana azy ireo raha ny fanazavana azo androany. Andramena anisony rano ivongo miororo ny mponina raha vao miresaka Bois de Rose tsy misy milaza ny zava-misy marina ny tompona andraikitra any an-toerana. Tsy manaiky ny andorana ireo tahirina andramena kosa ny avy anivon'ny fiarahamonim-pirenena miaro ny tontolo iainana. Toanan'izy ireo ny anomezana ireo andramena ireo an'ny mpanao asa tanana malagasy. 17 Jolay fety-pirenena frantsay sady fanamariana ny jobily fahazato taona ny ady lehibe voalohany. Firenena mahery ny 700 maneran-tany no nandray anjara tamin'izany tany Paris. Laza ny filoha Hollande androany fa ampidina ny hetra alohan'ireo sarangan'olon-tsotra. Ny andindinin'izay avy hatrany. Fantatro fa en formula satria mampiasa formula madio ery zato nifiny la satria borosina amin'ny formula tiary misy vaovao mahasoa mahafinaritra zato amin'ilay zay mividy formula roa dia mahazo borosy nify ray maimaim-pona fianao nga ahoana ie tena maimaim-pona ararô dia tsy isan'andro io fa voafetra ihany le fotoana mandehana takety amin'izao hiazaka zao eny amin'ny varotra mahazatra anao makaroa amin'ny dentifrice dia mahazo ray amin'le borosy nify formula. Ankasitrany ianao tomboky lasy tomboky vavy manjotsy tapaka ny fahita lavitry ny Cool TV asena mpanajandray ianao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny pejin'ny politika vaovao mahakasika ny fifidianana avy hatrany no anokafantsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity hariva ity mbola hikarakara fikaonan-doha-pirenena andinika momba ny karazan-dalàna rehetra momba ny vondrom-bahoaka paritra hitsinjaram-pahefana ny gouvernemanta raha nambara ny ministry ny Ati-tany androany. Tapabolana sisa no anana ny gouvernemanta hanomezana ny lalàna momba ny fifidianana kominaly olaniny anivony anteny mera-pirenena raha tsy izay tsy ho tratra amin'ity taon'ity ny fifidianana raha ny fanazavana teknika avy amin'ny senita na izany aza misy ny fepetra azo ny senita raisina raha toa tara izany lalàna izany fanadidina hoentiny Nandriana Rajanson. Mbola misy ny sakana tsy ahafahana miroso amin'ny fifidianana hoy ny ministry ny Ati-tany androany. Isan'izany tsy fisian'ny fototra mazava miainga avy amin'ny lalàna mifeny fitsinjaram-pahefana. Manaiky ny efa fisian'ny tolo-dalàna samihafa momba izany anefa ny ministera saingy nilaza fa hiantso fikaonan-be-pirenena andaniana ireo tolo-dalàna samihafa momba ny fitsinjaram-pahefana ireo. On n'a pas encore pu mettre en place. Mbola tsy afaka nametraka ny lalàna fototra mikasika ny vondrom-bahoaka paritra hitsinjaram-pahefana izahay. Ankehitriny mbola eo mpamola volana izany eo anivon'ny ministeran'ny Ati-tany sy ny fitsinjaram-pahefana rehefa izany dia isy ny fikaonan-doha-pirenena amoana ny lalàna feny izany. Ces différents projets de loi et après quoi on va s'acheminer tout droit vers les différentes élections. Raha tsy hivona, hevitra sy fomba fiasa ary traikefa mandritra ny taona maro nakana ny hevitry ny ben'ny tanàna maro manerana ny Madagasikara ny arahana tamin'ny teknisianina samihafa ny tolo-dalàna momba ny vondrom-bahoaka paritra hitsinjaram-pahefana efa natolotra ny solombavim-bahoaka eny amin'ny anivon'ny gouvernemanta sy ny ady amin'ny era-pirenena.
noho ny fisian'ny antenimiram-pirenena voafidim-bahoaka ankehitriny mampanontany tena ny mbola iandrasana indray fikaonandoam-pirenena hafa andaniana ireo tolo-dalàna samihafa ireo. Raha misy ny tolo-dalàna avy amin'ny gouvernemanta tsy maintsy mbola andalo eny amin'ny antenimiram-pirenena ihany koa izany. Etsakinan'izay nefa ny fotoana mandeha hatrany ary efa tery dia tery izany ankehitriny. Tsy ho tratra intsony ny fifidianana raha toa ka mihoatra ny tapabolana ny fandaniana izany lalàna amin'ny feny fifidianana izany raha ny fanazavany ny mpampakaten'ny senita androany. Na izany aza azon'izy ireo atao tsara ny manafohy fe-potoana anomanana ny lafin'ny teknika na ny lafin'ny fampiarana. Raha nametraka ny senita hoe any amin'ny 30 andro no faharetan'ny fe-potoana andraisana ny atotataratasy filatsahako fidiana dia rehefa nivory zany dia nahena ho 20 andro le izy. Toy izay ihany koa zany ny fanaovana ny impression fanotana printy ireo le imprimé samihafa ho ampiasaina amin'ny fifidianana. Napetraka tany am-boalohany hoe any amin'ny 50 andro zany nanatanterahana izay le sokajina zay dia nahena ho 30 andro zany izy amin'izao iandrasantsika ny cadre juridique zao. Zany hoe misy zany fepetra azontsika raisina somatsara afahantsika miandry ny cadre juridique fa misy ireo le fepetra zany izay tsy azontsika hoarana satria araka ny lalàna ny fandikanan'izay zany mazava loatra hoe fandikana lalàna. Efa voniny efatra amin'ny ela ny senita sy ny PASEM amin'ny fikarakarana ny fifidianana kominaly. Ny gouvernemanta sisa no andrasana amin'ny fanapahan-kevitra tokony ho tomombana ny sehatry ny lalàna hatramin'ny fa 14 ny volana Jolay. Hatreto anefa tsy tafiditra tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny fampiantsoana fivoriana tsy ara-potoana ny solombavambahoaka tokony andaniana izany lalàna izany. Manizingizina hatrany ny fitondram-panjakana fa tsy maintsy tratra amin'ity taona ity izany fifidianana kominaly izany. Eo amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany mitady ny very ny antoko tim manambatra ny olona tamin'ny taona 2024 Mamirakoto Arivelo no sekretera jeneraly ary Razoary Mihaja ary solofina antenaina no filoha raha ny fanambarana ataony tamin'ny mpanao gazety androany. Raisin'izy ireo an-tanandroa araka izany ireo mpikambana taloha izay vonona ny hiala amin'ny antoko misy azy ka hiverina ho isan'ny mpikambana tiako Madagasikara araka ny tsata mifeny antoko tim. Izy ireo izay fantatra fa manana ny taratasy ara-panjakana sady nazo ny tsodrana avy amin'ny filoha-panorina ny antoko tiako Madagasikara. Fanatezina. Mila mandrava ny antokona oriny na miala tanteraka amin'izany ireo tim nisintaka vao afaka miverina miaraka amin'ny dada ho ny solombavambahoaka teo aloha Razoary Mihaja solofina antenaina androany. Olona tsy manana andraikitra na mpikambana na mpitarika antoko hafa no afaka miditra ho isan'ny mpikambana ao amin'ny antoko tiako Madagasikara raha ny voafaritry ny sata mifehy ity antokon'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ity. Tsy afaka miverina ho mpikambana tim araka izany ireo mpikambana sasany izay efa manana ny antokony toa Andrera Jameson Rakotomaharo, Raharinaivo Andrenatoandro, Iveme Rakotoarisoa sy ny tariny raha tsy mahafeno ireo fepetra ireo. Ireo olona ireo rehefa niala tato amin'ny antoko anangana ny azy tsy nisy convention fanarahana akory. Dikan'izany rehefa andravany azy sy hiverina ato tsy misy convention tokony fanarahana. Fa rehefa tianao ny fiarahana, mety aminao ny fiarahana, ekenao ny fitsipitondrana ifampifehezana ato amin'ny antoko dia mahazo miverina miditra ohatry ny olona rehetrarehetra ianao. Mazava ihany koa fa mikasa ny Anosika Andramatola Laura Valomanana andeha lavitra amin'ny resaka politika ny antoko tim tarihiny Razoary Mihaja solofina antenaina. Mihamatotra hatrany ankehitriny ny maha-kandida ben'ny tanàna ny vadin'ny filoha teo aloha ity eto Antananarivo. Nanao antso ho an'ny vadin'ny filoha teo aloha Laura Valomanana ny tim androany ny amin'ny tokony andamina ny raha anatin'ity antokony andefimandriny ity. Amin'ny mareny ianao dia alamino ny adin'ny ankizy dia avereno izy anaraka ny fitsipika. Dia mihavana zahay. Satria ato tsy resaka nepotisme na ohatr'izany ka hoe ianona mamenatra dia ho raisiko fa misy fitsipika izay fampitondrana ato na izaza ao aza rehefa tsy manaraka amin'ny fitsipika dia miala ohatran'ny olona rehetrarehetra. Ny 20 Jolay farany teo nisy ny taratasy avy amin'ny filoha-panorina ny tim ho an'ity birao mpitantana ity ny amin'ny tokony hanamafisana ny firaisan-kina sy ny fihavanana. Nambarany tamin'izany ihany koa fa misokatra ny varavarana ho an'ireo rehetra izay naniry arady ka manaja ny foto-kevitra hijoroany ny antoko tim. Androany no nantanterana ny fivorian'ireo birao mandrafitry ny antoko, tsy mbola voafaritra kosa ny fotoana nantanterana ny kongresy hatreto. Tsy mbola nisy nanao filazana ofisialy ny fiverenana ao anatin'ny antoko tim ireo elatra marobe teraka taoriany nahavakivaky izany nandritry ny tetezamita.
Tany amin'ny faritra Analanjorofo iray amin'ireo faritra malaza amin'ny resaka andramena, tsy manaiky ny andorana ireo tahirina andramena kosa ny avy anivon'ny fiarahamonim-pirenena miaro ny tontolo iainana raha nambara ny tompon'andraikitra nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny tetikasa mivoatra na miasa ny vondron'olona ho antoky ny tantana aradrariny tao amin'ny tampon-tanàna ny Soanieranivongo tamin'ny faran'ny herinandro teo. Tetikasa izay ametrahana fitantanana mahomby amin'ny tandavan'alan'ny manompa na ny zavamisy miororo ny mponina raha vao miresaka bois de rose tsy misy mahasamanambara ny zavamisy ireo tompon'andraikitra any an-toerana mahakasika izany. Zorakotindriny. Teto amin'ny drefa Analanjorofo, 12 isa ny bolabolan'andramena hitanay teto an-tokotany. Raha nambarany tompon'andraikitra, mbola any an-toerana ireo bolabola ireo ary efa nalefahana anivon'ny ministera nitaritra momba azy ireo. Manana olana kosa nefa ity sampandraraha ity eo amin'ny fanaraha-maso ireo andramena ireo. Ary ataony rem-poko rem-pirenena fa ny manana olana zany zay amin'ny contrôle io. Ny olana nananay tokoa dia ny moyen, na moyen financier io na moyen matériel dia zay zany anisany problème anankiray zany mi-empêcher ne zany sy tonga à temps réel raha ohatra ka misy alerte hoe amin'ny toerana zao misy zay zany anisany bloqué ne. Rehefa nandeha nijery ireo tahiry sasany izahay dia narirarira ary tsy nisy netiny teny sy nitondra hevitra ireo tompon'andraikitra samihafa. Nakaiza ireo andramena sasany, ireo ve no stock saisi tato anatin'ny isam-pandrarahan'ny aly eto ity, inona no tsy amelana ny mpanao gazety akasary an'ireo tahirin'ny andramena sasany eo ampelantanan'ny fanjakana. Sy napozina nefa ny zava-nisy, miantra manaina amin'ny resaka andramena ankehitriny hoy ireo rehetra nanontanianay taty Fianareva Atsinanana sy Soanieranivongo. Dia za zany raha voaresako io za tsy miditra mihitsy. Za sady tsy mihinana ny volana io, sady tsy miresaka momba an'io na dia zany rehefa tena misy affaire maizina be, tena mampatahotra be. Tena mafia be mihitsy. Zareo rehefa mbola tsy misy maty fa tena menasy. Dia sana be bateliana be be boka ao dia ny menasy nataony zareo tao niditra tany tamatabo mihitsy avy akeo tany tamatabo mihitsy. Famezivezena no nahazo ny mpanao gazety raha niezaka nanantonareo tompon'andraikitra Isatsokaja mikasika ny fanondranana antsokosokony bois de rose. Tsy hita izay tahirina andramena hafa azo alaina sary fa mifanilikilikika andraikitra avokoa izay rehetra nanontaniana. Izany mety tena hoe tompon'andraikitra mety goragora ao anatin'ity zavatra ity, zarony roa mandinika izy. Tsy hoe fanipazana baolina zany fa samy manao izay andraikitra zany tandefiana. Satria teneniko zany hoe misy molasamboly, misy afaka rehefa tsy manontany tena fa moa misasa tsirareo mitondra an'iny. Etsy andanin'izay, mikasa ny andoro ireo tahirina andramena kosa ny avy eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana. Manodidina ny 300 metatra toratelo ireo andramena kasaina hodorana ireo fa hoe simba sy tsy azo amidy intsony. Mitsipaka izany fandorana izany ny avy eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena miaro ny tontolo iainana na ny Alliance Voary Gasy. Mametraka ihany amin'ny tsy isiany mangarahary izy ireo. Raha ataontsika hoe efa somary ratsiratsy ireo dia ny mètre cube amin'izao efa 3500 €, mbola misy any amin'ny 1 million d'euros any zany io dorantsika io. Ka noho izany zany tokony hitady hevitra tsika atonga andreo ohatra hoe omena an-tantsaha mpanao asa tanana ohatra satria mijaly amin'ny matière première koa ireo mpanao asa tanana andreo dia ezaka ataon'ny fanjakana zany ao anatin'ny assainissement ny bois précieux. Mila manao karazana ohatrany hoe recensement ny bois de rose misy efa tapaka kajanona zany mivakotra aloha dia recensena daholo hoe aiza misy bois de rose firy ny quantité iny dia atao mazava tsara mihitsy le quantité iny dia zay no eritreretana hoe ny traçabilité an'izy ny tsara jerena voalohany indrindra dia avy eo mieritretra hoe ahoana anaovana an'ilay izy. Mbola miandry ny fandarana asa avy amin'ny ministera kosa ny avy eo anivon'ny isam-pandraraha miaro ny tontolo iainana sy ny ala na ny direction régionale de l'écologie, de l'environnement et de la forêt na ny DREF. Na izany aza, hita mivaingana ny asa ataon'izy ireo ka nahafahana nahatratrarana ireo bolabola 750 iray volana lasa izay teo anelanela mananara sy maro antsetra. Tsy ho tafiditra ao anaty fitrandrahana tao amin'ny tetikasa mivoatra izay ataon'ny Alliance Voary Gasy ny andramena. 300 alina hektara no iasan'ny tetikasa, 900 € no teti-bola iasany ao anatin'ny 3 taona izay famatsim-bola avy amin'ny vondrona Eoropeanina ary olona 400 alina no azo tombotsoa amin'izany.
Fa noho ny antony fanamboarana ara-teknika tsy miasa androany alatsinainy ny scanner ao amin'ny seranatsambo ny Thomasina tsy misy atahorana ny fivezivezen'ireo entana miditra sy mivoaka tsy misy ahina ihany koa ny mety fanondranana na fidirana entana tsokosoko raha nambara ny tale jeneraly ny seranatsambo ny Thomasina nantaninay mahakasika io fiovana io ariva io miverina miasa amin'ny lohan'ny kosa ity fitaovana ity manomboka raha ampitso raha ny fanampy avao nomeny hatrany. Ao anatin'ny fikajina ny tontolo iainana taorian'ny fahavoazan'ny tandavanalan'ny Zamena ny aloatra mangoro noho ny resaka safira mananontanyna ihany koa ny fahasimbany tandavanalan'ny Maromza manakaiky ny valan-javaboary nandasy be tao anatin'ny efa-bolana monja efa manodidina ny 100 hektara ny faritry ny ala no ringana vokatry ny fitrandrana tsy ara-dalàna ataon'ireo mponina sasany hatramin'ny taona 2024 anefa no efa tafiditra tao anatin'ny faritra vaovao arovana ny alan'ny Maromza Zorakotindriny. Atao charbon sikita efandrehatra no andripahan'ny mponina ny alan'ny Maromza tao anatin'ny efa-bolana manodidina ny 4.4 hektara ny ala simba mponina amin'ny tanàna iray. Aina arak'izany ny aharingana vetivety ity faritra arovana ity. Raha mijery ilay sisin'le ala ianao tamin'izany sy ny sisin'ny ala amin'izao dia tena efa mikisaka tokoa any amin'ny mba tsy ilazako hoe 100 metatra dia tokoa any amin'ny 20 metatra amin'ilay sisin'ny ala mifaritina tamin'izany ny fiksahan'ilay fahasimbana zany. Ny hazo palisantra no trandrahan'ny olona voalohany indrindra ao amin'ity tandavanala ity. Tsy ny ala ihany anefa fa ireo biby ao anatiny ihany koa dia ahina ho ringana. Karazam-barika manodidina ny 13 sahona karazany 770 ary biby mangatsiaka rana reptile karazany 20 no hita ao anatin'ny tandavanala ity. Amin'ireo varika 5 amby 100 ireo ny 470 amin'izy ireo ny ka atahorana anjavony. Ny 470 84% atahorana anjavony. Zany hoe raha izao fiazakazaky ny fahampitehany izao no mitoy dia inona maromarona zany fa tena anjavony. Efa nisy 10-12 ny fantatra fa efa nanjavony. Ny GERP na ny groupe d'études et de recherche sur les primates de Madagascar no tompon'andraikitra voalohany amin'ny ala Maromza. Ny fanisahana 20 ka hatramin'ny 20 metatra miala ny sisin'ny ala no isan'ny vahaolana noraisin'izy ireo. Ity tandavanala ity izay ao anatin'ny kaominina 2 Fokotany 3 ary ahitana mponina manodidina ny 300 tafo izay mitrandraka amin'ny vantana ny ala. Ivadika pejy afa-kosa indray isika efa maty avokoa ny malagasy nandray anjara nanampy ny la Frantsa tamin'ny ady lehibe voalohany. Mbola misy ampolony maro kosa novelona amin'ireo malagasy izay nanampy ny Frantsa tamin'ny ady lehibe faharoa raha tsy ahivina. Hatrany amin'ny 10 alina ny malagasy no nanampy ny Frantsa tamin'ny ady teo anelanelan'ny taona 1790 hatramin'ny taona 1790. Ankehitriny mandray anjara amin'ny fanampiana azy ireo izay nandray anjara tamin'ny amin'ny ady tany ivelan'ny firenena frantsay amin'ny alalan'ny fanampiana arabolany atsara zany nanomboka tamin'ny taona 2024 Nandriana Rajanson. Ny atsara ny fahazahoan'ireo mpiady malagasy nandray anjara nanampy ny Frantsay tamin'ny ady lehibe sy ny atony tany Algeria ny tampikaraman'izy ireo raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra momba ny fiarovana ao amin'ny masoivo Frantsay. Ny ovaova izany talohan'ny taona 2000 izany hoe tsy voafaritra mazava. Ankehitriny nanomboka tamin'ny 2020 nisy ny antsoina hoe décristallisation des pensions. Mahazo tampikarama avokoa ireo misotro ronono rehetra manodidina ny 300 € isaky ny enim-bolana izy ireo. Alors là-dedans, par contre, vous avez ceux qui ont nisy tamin'izy ireo nandray anjara tamin'ny ady lehibe faharoa vitsivitsy ihany anefa izy ireo eo ampolony eo fa raha ireo tany Indochine sy Algérie kosa no maromaro kokoa noho izy ireo. Par contre, ceux qui ont fait l'Indochine, eux doivent être un petit peu plus nombreux, et puis l'Algérie, là, ils sont quand même beaucoup plus nombreux. Raha tambatra dia manodidina ny iray faingo valo tapitrisa ariary isan-taona isan'olona izany io indemnité omen'ny Frantsay io. Raisin'ny Frantsay an-tanana avokoa noho izany ireo combattant nandray anjara tamin'ny ady tany ivelany. Hatreto anefa tsy voafaritra izy ireo mazava ny tena isan'ny marina. Ho an'ireo firenena matanjaka tahaka ny Frantsa, efa nambaran'izy ireo ofisialy fa efa nodimandry avokoa ireo bekotro maro olatra niaro ny tanindrazany tamin'ny ady lehibe voalohany. Mbola misy anjatony maro kosa ireo niatrika ny ady lehibe faharoa izay tapitra roa taona ny alony raha 770 teto amintsika tao anatin'ny rezimanta mpilatsaka ny Elonainy ity kaporaly malagasy ity tamin'ny ady lehibe faharoa. Zany hoe zany ny zahay tamin'ny tafika Frantsay tsisy fahatantoka fa nanao soa azy tsy valia raty fa valia soa. Dia sahalamako zao
raika amby folo taogna misy rivotra dia ny numéro fahasoava raha valin-kasasarana zany momba ny vola isaky ny mbola raha zany mandamby vola. Saika nisy miaramila malagasy avokoa tao anatin'ny tafika frantsay nandritra ny nazana tany amin'ny Madagasikara. Maro arak'izany ireo razambeny malagasy no niady tany Algérie, tany Frantsa, Allemagne sy ireo toerana maro nisy ady natrehan'ny frantsay. Tsy voafaritra nisan'ny malagasy namony ainy tamin'ireny fotoana ireny ary maro no milevina ny ivelany. Ny tsifisian'ny fanjakana tsara tantana no mampihemotra tranan'ny Madagasikara. Tokony ho amafisina arak'izany ady atao amin'ny fitrandrana ny andramina sy ny kolikoly. Isan'ny songadiny ireo nandritra ny fandraisam-pitenena ny Masovo Frantsay androany, nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena Frantsay. Nambaran'ny Masovony Frantsay ihany koa fa vonina hanoana ny Madagasikara eo amin'ny fametrana ny fanjakana tsara tantana ny ady atao amin'ny trafiky Frantsa. Sitraka Ravony Arsan. Taoriny fanamafisana ireo androm-panjakana tokony roso amin'ny fanavozana i Madagasikara. Lara-pameana ny fametrana ny fanjakana tsara tantana raha nambaran'ny Masovoan'ny Frantsa izay antoka iray ampiroboroboana ny fampiasam-bola eto Madagasikara. Bien sûr, la lutte contre tous les trafics est indispensable. Nous pensons tous de façon particulière à la lutte contre le trafic de bois de rose. Lara-pameana ny ady atao amin'ny trafiky, isan'izany ny ady atao amin'ny trafiky an'andramena. Hojerena akaiky ihany koa ny mikasika ireo ezaka ataon'ny fanjakana malagasy amin'ny ady atao amin'ny kolikoly. Tsy ireo kolikoly avolenta ihany no olana, fa ireo kolikoly madinika hita eny rehetra eny ihany koa. Tokony ho amafisina ny ady atao amin'ireo mba hahafahan'ny Madagasikara mandroso. Madagascar veut conserver une chance réelle de rattraper le temps perdu. Votre pays devra impérativement se convaincre de la nécessité de mener une guerre totale. Manoloana an'izany, vonina noanan'ny Madagasikara eo amin'ny fametrahana ny tantandalana ny ady atao amin'ny trafika i Frantsa. Mikasika ny lafiny toekarena indray eo amin'ny laharana fahaefatra no misy an'i Frantsa amin'izao raha mikasika ny famatsiam-bola avy any ivelany. Mialoha azy i Japon, i Corée du Sud sy Royaume-Uni. Na eo aza nefa izany, isan'ireo firenena mampiasa vola be indrindra eto amintsika i Frantsa. Misy 500 ireo orinasa frantsay miorina eto Madagasikara ary misy 5,400 alina ireo teratany frantsay miasa sy monina eto amintsika. Zany hoe mbola voalohany ihany aloha anisan'ny olona hoe investisseur zareo amin'ny investissement bilatéral. Nefa moa hitanao moa misy resaka hoe diplomatique mba ho teriterina kely izy amin'izay vao maika mitondra mihoatra an'izay. Raha ny kabarin'ny fandimbiasana manga ny lanitra eo amin'ny Frantsa sy Madagasikara na dia resaka zo sy fiandrianam-pirenena aza nefa ny resaka tsy nasiany Prime Ministre kabary ny resaka Îles Éparses nekeny kosa fa atsika ireo nosy ireo. Ny Îles d'Éparses oa ny résolution des Nations Unies dia mazava fa any Madagasikara io fa indrisy ny résolution tsy manana force d'application fa efa nyresahan'ny président amintsika izy io matetika mihitsy tsy misy afatry ny fifanarahana ihany, fifanarahana tsara. Teny Ivandry no nanatanterahana ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay tonga nanatrika izany ireo mpikambana amin'ny gouvernemanta sy ireo lehibe ny androm-panjakana ary ny mpanao politika maro eto amintsika. Namirapiratra tamin'ny tsy fahatongavany kosa ireo tandapa tao Ambohitsirohatra teo aloha tamin'ny fotoana ny teteza mita. Vitsy dia vitsy ihany koa ireo solombavam-bahoaka tonga nanotrina izany, tahaka ny Isataona, tonga maro ireo maso ivovahiny monina sy miasa eto Madagasikara. Ivadika pejy afa-kosa indray isika ny fahanteran'ny fitaovana no antony miteraka ny fahatapahan-jiro eto andrenivohitra raha nambaran'ny ministry ny Angovo androany. Hosolony ireo kojakoja rehetra aorian'ny fankatoavana ny lalàna ifentetim-bolana sy mpantsina. Momba ny fanovana ny satan'ny jirama kosa nanamafy ny ministra fa tsy misy resaka fisitahan'ny fanjakana amin'ny fitantanana izany. Sitraka Ravony Arsan. Ireo fil may no mitarika amin'ny fahatapahan'ny herinaratra eto Antananarivo sy ny manodidina raha nambara ministry ny Angovo androany. Efa antitra ny ankamaroan'ireo fitaovana ao amin'ny jirama. Maro ireo kojakoja no efa tokony hosoloina. Eo ampijerena ny vahaolana mikasika izany ny ministera amin'izao fotoana izao. Zavatra misy zao dia izana raha vao mivoaka io loi de finance rectificative io anampina ny orinasa jirama mba hahafahana mividy azay kojakoja zay mba hahafahana mamerina amin'ny laony io resaka fahatapahan-jiro io.
momba fanivana Satanjirama kosa nanamafy minisitry ny angovo fa tsy nisy resaka fisitahan'ny fanjakana fitantanany nambarany zany. Voniditra tao ministera dia nlazaiko ilay fiovana ilay statut hoe tsy ilay lalàna 75/024 tsony no itony ananany Jirama statut fa tsika zao efa misy an'ilay lalàna 2003/036 zay ny rehetra ny orinasa rehetra tokony vadika tao zay le antsona matetika amin'ny teny vazaha hoe mise en conformité fa za dia tsy nilaza mihitsy avoainareo daholo mibandy rehetra zay nilazaiko fa hoe anao privatisation tsika tsy nisy an'izany. Nisy ny fivoriana nandraisan'ireo mpikambana ao amin'ny intersyndicale anjara tamin'ny herinandro iny. Fifanakalosan-kevitra momba ny fitadiavam-bahaolana ho an'ny Jirama no nodinina tamin'izany. Eo amin'izay pejy sosialy izay hatrany raikitra ny fanomanana ny fifidianana ary efa manetsika ny herin'ny rehetra ny HVM eto an-drenivohitra. Ireo toerana sokajiana ho maro vahoaka no hanaovany izany araka ny fanadin'ny mpanara-baovao maro isan'ny tafiditra anatin'ny paikady hoentin'ny antokon'ny filoham-pirenena hiatrany ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana kominaly eto an-drenivohitra ny asa tanamaro nanomboka androany. Tsy mbola nisy resaka kosa ny asa tanamaro tao anatin'ny tany amin'ny faritany fa ireo boriboritany enina eto an-drenivohitra no nahazo izany fiadinan'ny Repoblika avokoa no niantoka ny volam-panjakana rehetra lany tamin'ity asa ity fanatedina. Vahaolana vonjimaika momba ny fantrana sy ny tsy fisian'ny asa. Olona miisa 200 isan'andro no ifanomitanana amin'ny Samvasy sy ny Apipa hanatanteraka ny fanadiovana ny tanàna Antananarivo mandritra ny 20 andro. Olona miisa 50 isaky ny boriboritany ho an'ny boriboritany faharoa, fahaefatra, fahadimy sy fahaenina. 300 kosa ho an'ny boriboritany voalohany sy ny boriboritany fahatelo. Antony mahatonga izany ny fisian'ny lakan-dranon'Andritany sy ny Basin amin'ireo faritra lalovana izany. Adiny 5 isan'andro ary vola 3,000 ariary no omena ireo mpanadio ireo. Ny zavatra ny fokotany dia manentana amponina tsirairay avy zany mbo tsy anaparitaka amin'ny fako anentana ny olona mbo tsy anao maloto eny amin'ny sisisisiny eny. Manaraka an'izay misy koa ny atao hoe rafitra RF2 zay eny anivon'ny fokotany dia tsy maintsy koa zany ireo manampy ny fokotany amin'ny atao hoe fitazomana le fahadiovana mbo tsy iverena le loto ohatr'izao. Sitrany ay vaza mihetsika ho an'ny fokotany andavamamba anaty azy voalohany eo amin'ny 9,000 eo ny ponina araka ny tombatomban'ny fokotany eo amin'ny 520 isanjaton'ny ponina eo ny manao asa tselika sy manao asa tena toy ny mivaribaritra, manasa lamba, miambina parking, mitarika sarety, manao mekanisianina sy aide mécanicien sy ny sisa ary hatrany amin'ny 700 isanjaton'izy ireo ny olon-dehibe tsy anasa. Araka izany asa mivadika vola ho an'ny isan'andro izy ity saingy tsy ampy ho an'ny olon-drehetra. Aorian'ity fanadiovana ity hojerena manokana ny lakan-dranon'Andriantany izay ho alalinina amin'ny iray metatra sasany. Efa misy ny paikady napetraka anatanterahana izany. Ohatr'izay koa ny asa atao hoe tsipitesa amin'ny Andriantany itsy hoe sorona tanteraka satria hitantsika fa feno fako anareny olona fako io dia sorona aloha le fako rehetrarehetra dia avy eo avy ny Apipa anala an'ilay fasika sy fotaka miandronao mba ho lalilalina kokoa atratra raha metatra sasany farafakely afatsika miatrika tsara ny fitaopavaratra. Raha ny fanazavana azo dingana voalohany ity natomboka androany ity mbola isy ny dingana faharoa izay ampiarahana amin'ny fametrahana WC sy dosy ary daba fanariana fako amin'ny toerana maromaro. Ankoatr'izay tsy janona eto an-drenivohitra ihany ity asa fanadiovana ity, isany azo tombony ihany koa ny any amin'ny faritra. Fa isy fanentanana ny eran'ny faritra amin'ny lafiny motro zao satria zany dia fanlazaina mihitsy hoe amena asa aloha ny olona, amena asa ny olona. Mety asa vonjimaika izy nefa mafa miasa aloha izy fa ny tanjona dia ahafahana mametraka asa maharitra ho an'ny mponina rehetra Madagasikara. Tsy fantatra mazava hoe avy aiza ny vola ampiasaina amin'ity asa ity. Ireo tompon'andraikitra avy amin'ny fiadidinan'ny Repoblika ny tonga tetỳ ary nilaza fa tsy afaka manome fanazavana momba izany. Tsy fantatra na volam-panjakana izany na famatsim-bola avy any ivelany. Fantatra fotsiny fa ny kominina Antananarivo renivohitra, ny Samvasy sy ny Apipa ary ireo mpiara-mombon'antoka no hanao izay avy tany ny asa. Raha ny loharanom-baovao azo hatrany, mbola hitoy ihany koa ny tetika asa lalan-kely manerana ny boriboritany enina amin'ny volana Septambra ho avy izao, izay efa nahazoana vola mitetina 50 tapitrisa euro. Ity tetika asa ity izay efa natomboka nandritra ny vanim-potoana ny tetezamita. Mifehy indray ny asa tanamarina ny IMO eto Antananarivo renivohitra manodidina ny 270 tapitrisa ariary ny vola natokana ho amin'izany mandritra ny 20 andro.
Fa eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambaratonga ambony kosa indray ny tokony nanomboka androany ireo mpandraraha eo ny anivon'ny université ny Mahajanga nisy tondrozotra nalefa ny ministra ny fampianarana ambaratonga ambony tsy eken'ny PAT any an-toerana noho izany nambaran'izy ireo fa fiandanina amin'ireo mpianatra ampigrevy ary mpanao tsinitsiny ireo mpianatra anarivony maro efa mianatra ara-dalàna takin'ny mpandrarana université any Mahajanga ny anesorana ny sekretera jeneraly ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony ankehitriny tahaka izao ny fanazavana Andriamatoa Andrianantenana Jimmy Christian solitena ny mpandrarana ny université tao amin'ny Antsoatarby. Izay mpandrarana ato amin'ny université dia manao izao fanambarana izao. Noho ny fiandaniana be loatra sy ara-jariny amin'ireo mpianatra mpitokona aman-jatony ataon'ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansy manoloana ny fiarovana sy fitsonjovana ny tombontsoan'ireo mpianatra amin'ny Manarivony izay mianatra ary amarina ny taom-pianarana afaka roa volana dia sy ekenay PAT ato amin'ny université ny Mahajanga ny fanesorana sy fanovana ireo tompona andraikitra ambony izay manao ny asany ara-dalàna. Sy ekenay ihany koa ny famoahana ny tondrozotra izay miandany amin'ireo mpianatra mpitokony izay tsy miarahana midinika taminay PAT mpandrarana université. Takinay ny anesorana any directeur de cabinet ministre ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikaroana ara-tsiansy satria tsapanay sy anananay proof fa rangoro fototry ny afo amin'ny olana rehetra izay misy ato amin'ny université nanomboka amin'izao gouvernement Ankolo Roger izao. Mamandalitra Andriamatoa ministra izy amin'ny takitavilana no sady tsy mitsahatra ny mandrehitra afo eo amin'ny fitokonan'ny mpianatra no sady miray donakafo amin'ireo mpianatra mpanakorontana ato amin'ny université ny Mahajanga. Eo anatin'izay akinay ny fanajana sy ny fampiarana ny lalàna velona amin'ny feny université. Takinay ihany koa ny fanomezan-danja sy fitovian-kery amin'ny PAT amin'izay mety fanapahan-kevitra raisiny amin'ny fandaminana ny raharahany université. Feny izay mpandraraha ato amin'ny université dia manainga ny mpitondra fanjakana hanome lanja izao fanambarana izay ataonay izao mba hisy mihantoka hamaranana ny taom-pianarana sy anatontrosana amin'ny filaminana ny fanadinana baccalauréat aty Mahajanga. Eo amin'izay tontolon'ny fampianarana an'izay hatrany fa eny amin'ny ambaratonga fototra kosa indray raha mpitso no hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE ireo kolonga raha ny eto amin'ny faritra Analamanga efa voazara avokoa ny convocation nivoaka androany ihany koa ny ampany amin'ny vacation ireo mpampianatra FRAM etsekilan'izay mbola nanao ny fitokonan'izy ireo androany tetsy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena tsy hanohitoy ny fanadinana io anefa izany raha nambara ny ministra Paul Rabary. Michel Ranardzon. Tsy misy ahihany mikasika ireo convocation ho an'ny fanadinam-panjakana CEPE amin'ny ity taona ity efa voazara avokoa ary afaka miatrika ny fanadinana tsy misy ahiahy ireo kolonga mikasika ny karaman'ny maître FRAM kosa nanomboka androany ny fandoavana ny ampahany amin'ny vacation an'izy ireo. Fandoavana volan'ny karaman'ny maître FRAM zany ohatra amin'izao tsy dia misy olana intsony fa efa manomboka milamina. Momba ny vacation indray misy ampahany eo amin'ny 900 ny vacation io ka hatramin'ny 20 mety ho tafavoaka fa zao zay androany io 14 efa manao paiement an'le pont d'équise efa azonay ngambany tsy dia hisy olana loatra ntsony ny fandoavana ny manaraka fa efa manomboka mandeha mihitsy ny fikarakarana an'ireo atoratasi'ny vacation mbola tsy voalory. Etsekilan'izay anefa niverina nitokana indray ireo mpampianatra FRAM androany tetsy amin'ny ministeran'ny fanabeazana mbola maro ny zavatra takin'izy ireo raha ny fanazavana azo fa tsy ny vacation irery ihany. Voalohany aloha zany misaotra ny ministera mba niaino anay vacation ngamba izay teneninao zay hoe nivoaka hatramin'izao aloha zay tsy mbola nahazo tsara hoe mivoaka tokoa na mbola tsy mivoaka fa zavatra maromaro ihany koa no takinay. Eo ihany koa ny subvention ny mpampianatra FRAM amin'ny UPP 2 mois mai juin dia ihany koa ny subvention ny CGC lycée izay efa hoeritaona tsy nivoan'izay. Hatreto tsy mieritreritra ny ampitsahatra ny fitokonan'izy ireo ny mpampianatra FRAM raha toa ka tsy azon'izy ireo avokoa izay angatahany. Tsy hisy fiantraikany amin'ny fanadinana CEPE izay hanomboka rapitso anefa izany. Normal be ny azony revendication anainareo reo raha no miasa manao FRAM zany mba manana revendication nareo. Sarotra ny condition iananjareo hoe fitaraina nanao ataony satria mieritreritra izy fa misy olona azotaraina na azotaraina na ny mpitondra fanjakana. Fa izany tsy midika mihitsy ny hoe korotana ny CEPE. Ka za tsy mino hoe misy olona eto amin'ity Madagasikara ity na mpampianatra na ray aman-dren'ny mpianatra na mpianatra maniry
ny tsisy nisepy efa miezaka ny amin'izany daholo ny hevitra tsy mitovy tsy maintsy misy ny adihevitra tsy maintsy misy ary dia izany no ahafahanay no miteny hoe misokatra foana varavarana ny fandaniana. Arak'izany tsy misy ahina ny mikasika ny fanadina CEPE rapitso 724 sy roa ny isan'ny mpiadina amin'ity taona ity raha ny eto Antananarivo manokana no resahana 724 amin'ireo no option A na manala ny 6e fotsiny 273 sy roa option B na manala ny CEPE 6e ary 524 sy roa option C na ny manala CEPE fotsiny efa maro amin'ireo mpiadina no efa nijery ny efitrano anatanterahana izany fanadinana izany androany. Eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana kosa indray raha rakidina pinina sy halatra fiara valo no voasambotra ny mpitandro ny filaminana teo anivon'ny zandarmariam-pirenena eto Antananarivo renivohitra ka dia mikarama telo tapitrisa ariary isaky ny misy olona alaina ankeriny mila afenina 7 kosa mpangalatra fiara ao anatin'ny tambazotra iray tambazotra izay mpangalatra fiara manova ny laharana sy ny laharan'ny motera mandoko dia mamoaka izany ho toy ny fiara hafa mbola andalam-pikarohana ny naman'izy ireo ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao fanampanazavana. Raha rakidina pinina Tomasina €, izany hoe manodidina ny 10,000 ariary no vola nangatahiny ireo mpakatakalonay voalohany vola fa tsy mbola fantatra hoe aiza ilay lehilahy iray tamin'ireo raha rakidina pinina nalaza tato ato io. Maro resaka kidina pinina no tsy nivoaka an-gazety no ny fanarahana ireo mpakan-keriny olona enina kosa no ifampitadiavana ankehitriny. Mpiandry tanàna iray mikarama 2 hatramin'ny 3 tapitrisa ariary isaky ny vahiny nalaina ankeriny iray no tratran'ny zandary tany Ambonambo talata maty. Ny le teo asotro le teo RNB ny anankiray dia teo amin'ny Anjariny anankiray. Dia ny anankiray mety tafiditra amin'ny resaka isty molemolo azady farany teo. Ireo zany no anina satria saromandry zareo le jiola kagolina zany le olona miditra ao dia zareo ihany no miambina azy ao le tompon'le trano any Kanada zany tsisy mipetraka le trano dia le gardieny mapetraka azy ao dia ao zany mena sakafo andrahoana sakafo le olona mandrapivoaka le vola. Voay no fantatra fa solona naran'ny atodonikotrika amin'izao fanaovana asa ratsy izao. Efa mirindra ny fomba fiasan'izy ireo amin'ny fisamborana ilay vahiny alaina ankeriny. Efa mirindra tahaka izany ihany koa ny fomba fiasan'ireo mpangalatra fiara eto an-drenivohitra ankehitriny. Tambazotra iray manontolo no tratratra amin'ny omaly. Olona iray no voasambotra rehefa nidina an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana no tondrony niaraka tamin'izany ny namany miisa enina izay voasambotra hatramin'ny omaly. Fiasan'izy ireo dia misy olona anankiray zany manaraka ny fiara izay tafiana dia banana i fiara io dia misy ny namany sasany zany mamafy sakay an'le olona masony dia manambana basy dia hoentina any Akazondandy ireo tomobile ireo zany mandra-pahadioany sy mandra-pahalafiny. Ny doboka amponjan-drano ireo rehetra ireo tratra niaraka tamin'izy ireo tamin'izany ny basy vita eto an-toerana iray niaraka tamin'ny bala PA 9mm miisa 3 ary antsy iray. Androndry mahazo Amboamahitsy ary Behoririka ny 15 Desambra farany teo izay nahafatesana teratany sinoa iray no fantatra fa efa nanaovan'izy ireo ity asa ratsy ity. Fiara lehibe toy ny Sprinter sy ny Mazda kosa no tena lasibatra amin'izany. Amaranantsika ny fampalalam-baovao maresaka avy any ivelany 4 Jolay fetim-pirenena frantsay fa indrindra ihany koa fanamarina ny jobily fa 10 taona ny ady lehibe voalohany sambany firenena mahery ny 20 maneran-tany nandray anjara tamin'izany daty manatantara izany no nanome voninahitra ity andro anio ity tany Paris Frantsa. Fanadihadiana teo amin'ny sarin'ny France 24. Ny lama ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay androany niavaka ny fankalazana tamin'ity indray mitoraka ity tany Frantsa no tsarovana manokana tamin'izany mantsy ny 10 taona ny ady lehibe voalohany antom-pisiny ny fanasana firenena vahiny maro any an-toerana eny amin'ny 20 ireo firenena voasolo-tena firenena nandray anjara na mivantana na ambadika tamin'ny ady lehibe voalohany manomboka ty Afrika Atsimo hatrany Vietnam. Lohahevitra tamin'ny matso natao androany tany amin'ny Place de la Concorde atao Paris ny hoe tafika mahery sy moderna. Ny 14 Jolay fetim-pirenena frantsay fa ihany koa fetin'ny firenena rehetra, fetin'ny zon'olombelona, ny fivelarana, ny asin'ny olombelona, raha ny kabarin'ny François Hollande androany manoloana ireo tanora 50 sy 200 avy amin'ny lafalin'ny taona nandray anjara tamin'ity fankalazana ny maraina. Mifarana amin'ny famitsorana voromailala misa 50 sy 200 ity fankalazana ity, endriky ny fandriam-pahalemana maneran-tany.
Tao anatin'ny kabary nataon'ny filoha frantsay François Hollande androany tao anatin'ny 30 minitra taorian'ny lanonana ilazany fa tsy misy olana eo aminy sy ny Prime Ministre Manuel Valls. Pejin'ny toe-karena kosa indray nampanantena fampidina ny hetra alohan'ireo sarangan'olon-tsotra izy. Dia izay ihany koa tomboky lasy tomboky vavy no entina manakatona ny fampahalam-baovao amin'ny teny malagasy amin'ity hariva ity. Aza diny manaraka ny fandarana almanaka sy tanànantsika aoriana izao fampahalalam-baovao izao. Amin'ny valora sasany kosa no narahinao ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Ny tena kosa metraka ny veloma ho amin'ny rampitso indray veloma tompoko.